Boky fahadimy. Salamo faha-107. Fiantsoana ny olona efa nahita soa tamin'Andriamanitra mba hisaotra Azy. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Aoka hanao izany ny navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangoniny avy tany amin'ny tanin'ny maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Nirenireny tany an'efitra ireny ka nanavatsava tany an-tany foana, ary tsy nahita tanàna honenana. Noana sy nangetaheta izy sady reraka ny ainy tao anatiny. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Dia nitondra azy tamin'ny lalana mahitsy izy mba hankanesany any amin'izay tanàna honenany. O ka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Fa mahafa-po ny fanahy mangetaheta izy, ary ny fanahy noana dia vokisan'ny soa. Izay nipetraka tao amin'ny maizina sy ny aloky ny fahafatesana, voafato-pahoriana sy vy, satria nandà ny tenin'Andriamanitra sady naniratsira ny anatry ny Avo Indrindra. Dia nampietreny tamin'ny fahoriana ny fony, ka potraka izy, nefa tsy nisy hamonjy. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Nitondra azy nivoaka avy tao amin'ny maizina sy ny aloky ny fahafatesana izy, ary notosany ny fatorany. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Fa manorotoro ny varavarana varahana izy, ary ny hidy vy no enteriny. Nitondra fahoriana ny adala noho ny fahadisoany sy ny helony. Nahamonamonaina azy ny hanina rehetra, ary nanakaiky ny vavahadin'ny fahafatesana izy. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Nandefa ny teniny izy mba hahasitrana azy, ary nanafaka azy tamin'ny longoa nianjerany. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Ary aoka hanatitra fanati-pisaorana izy sy hilaza ny asany amin'ny fihobiana. Izay midina any an-dranomasina ka mandeha an-tsambo, sy manao raharaha any amin'ny rano lehibe no mahita ny asan'i Jehovah sy ny fahagagana ataony amin'ny rano lalina. Fa niteny izy ka nanangana rivotra mahery izay nampisondrotra ny onjan-drano. Niakatra hatramin'ny lanitra ny olona ary nidina hatramin'ny lalina. Ny fanahiny levona noho ny fahoriana. Nisangodingodina ireo sady nivembena toy ny mamo, ka dia very ny sainy rehetra. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka nampiala azy tamin'ny fahatereny izy. Nanono ny rivotra mahery izy, ka nitsahatra ny onjan-drano. Dia faly ireo satria nitsahatra izany, ary nentiny ho any amin'ny fitodiana niriny izy. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Ary aoka hanandratra azy eo amin'ny fiangonan'ny olona izy ka hidera azy eo amin'ny fipetrahan'ny loholona. Mampody ny hono ho efitra izy, ary ny loharano ho tany mangetana, ny tany mahavokatra ho tany tsira, noho ny faharatsian'ny mponina eo. Mampody ny efitra ho rano monina izy, sy ny tany maina ho loharano. Ary hamponeniny eo izay noana mba hanamboatra tanàna honenana. Ary hamafy eny an-tsaha izy sady hanao tanim-boaloboka ka hahazo vokatra be. Dia mitaha azy izy mba hitombony betsaka, ka tsy avelany hihavitsy ny biby fiompiny. Fa mihakely sy mietry indray izy noho ny fampahoriana sy ny loza ary ny alahelo. Nampidina fanamavoana amin'ny mpanapaka Jehovah. ka nampirenireny azy any an'efitra tsy misy lalana, fa manandratra ny malahelo ho afa-pahoriana kosa izy ka mahamaro mianakavy azy toy ny ondry andiany. Hahita izany ny marina ka ho faly, fa hiombom-bava kosa ny ratsy fanahy rehetra. Izay hendry dia aoka hahafantatra izany ka hahalala ny famindram-pon'i Jehovah.